Salama daholo indray antsika rehetra ato anatin'ny Facebook sy izay manaraka rehetra izay vidéo izay ataoko. Nanao vidéo mikasika an'i Jatia sy Dylan sy ny homosexuel rehetra tamin'ny omaly. Dia misaotra betsaka aloha satria naro ny nanaraka an'ilay vidéo nataoko. Naro koa ny olona ni-commenter. Misaotra betsaka koa zany amle commentaire zay nataon'olona sasany, zay nataon'olona koa tao. Maro be ny commentaire negative, maro be koa ny tsy de maro loatra ny olona nanao anle commentaire positive. Fa am fiainana misy olona mankasitraka, misy olona tsy mankasitraka. Dia zavatra nolazaiko tao a, fanentanana ny fanajana ny olona na homosexuel izy na iza mba mila fifanajana ny olona tsirairay. Nahagaga anah tsy le zavatra nolazaiko sy nampitaiko ny raisin'ny olona fa le zavatra niraisin'olona indray a dia oetra hoe ah ohatran'ny tarehiko ohatran'ny inona, miteny ny sasany hoe za ohatran'ny alika. Miteny koa ny sasany hoe niteny hatramin'ny hoe razako fandroaka, be dia be zany le commentaire ratsy be tao, ny Kristia zaho ny devoly, nandraganan'Andriamanitra Sodoma sy Gomora sy ny tariny maro tsy voatanisa. De zao le zavatra lazaiko, le commentaire zay nalatsakao an tsisy zavatra isako saina na de ny pitiny aza. Fa raha ohatra ka ataonao fandroaka de fandroaka koa nao. Lazainao fa lamboa razana am le commentaire de lamboa razana koa zany ianao koa. Ze zavtra ratsy teneninao ao a de anao koa zany ny ao anatiny. Enao miteny anao fa kristiana gauche à droite aty sy ary maninona enao miteny anah hoe fandroaka ao am facebook? Maninona hatram razako zay tsy niteny anao teneninao ao am facebook? Inona moa iasako saina amle zavtra teneninao? Fa le mba hoe mba fanentanana ny fanajana ny zavtra nataoko zany ndray ny zavtra nataonao hoe za alika za inona tsy mampiova zavatra zany ny fiainana tsy maintsy mandeha na tia enao na tsy tia enao tsisy zavatra irako isako saina amzany fa zavtra teneniko fotsiny hoe mba asio fifanajana ny olona zay manodidina anao a na homosexuel izy na iza izy fa tsy ndeha ankalazainareo. Ianareo manko miteny amin'ny Dylan, Jatia, ny olona pelaka rehetra, ankaratsianareo 100% rehefa ao amin'ny Facebook ao. Misy efa tsy mahita zavatra atao mihitsy ny sasany raha tsy mankaratsy an'ireny olona ireny. Nefa ankehitriny an navaly taminareo le zavatra an tsy zakan'ny sofinareo mihitsy ny naheno anazy. Or que le zavatra noteneniko zavatra tsotra kely hoe mba mila fanentanana ny fanajana. Inona moa sasanareo ny razako isasahanareo anah antentenanareo an zavtra negatif be Andriamanitra teneninareo anareo miteny hoe Andriamanitra kristiana tsy ken Andriamanitra zany tsy ken Jehovah zany ao anatin'ny facebook ihany nareo no mahay hoe kristiana fa tsy ao anatin'ny fiainanareo normal kristiana zany tsy fantatranareo na sasany aminareo aza tsary mandia eglizy mihitsy na indray aza Ao ihany ianao milaza hoe ah za kristiana, tsy ken'Andriamanitra, patati patata, kristiana ao amin'ny facebook fa tsy kristiana en réalité, raha kristiana marina ianao tsy sahanao mandeha miteniteny ratsy anah, tsy sahanao miteny an'ny razako, sa misy miteny an'izany ao amin'ny baiboly ao hoe sasay ao ny olona ohatran'izany? Nisy niteny an'izany tao. Tsisy na dia anakiray aza. Ze filazanao azy ihany tsy hampiova ny fiainanay. Efa tsy androany koa nareo koa contre anay rangaha. Efa efa ela be. A chaque fois misy zavatra rehetra tsy metimety amin'ity tany ity anareo ihany no miteny anay. Nefa tsy anareo no miantoka ny kapoaka sy mampiditra vary ao anatin'ny tranonay. Mamelona anay tsy ianareo. Tsy anareo mamelona ny fiainanay. Ataonareo fandroaka zay de fandroaka koa nareo satria mba olombelona mitovy anareo koa zay. Teny tsotra zavatra lazaina aminreo teny ratsy ndray no avalinareo azy. Zany olona milaza hoe misaina na biby na inona efa olombelona miteny anao fa tsy biby. Raha biby za tsy nanao otran'izao ny fiainako. Otran'izay za mirenireny tsy misikina amin'ny lalana reny. Matoa mbola afaka mamaly anao aho mbola afaka miteny ny vavako dikan'izany za olombelona. Enao alika miteny ana alika io mitsy ny tena no alika aminazy fa tsy za. Ary iny publication zay nataoko iny tsy fafako iny. Tsy fantatro na hi-supprimer-n'olona ao amin'ny facebook na signaler-n'olona ny compte-ko zay vao ambelako. Fa anao miteny anao kristiana mba taiza moa ianao nanampy anay tamin'ny fiainanay? Enao miteny anao kristiana nefa anao miteny anao hoe tsy ary misy fahotana. Tsy anao efa ampiriteneniko tsy Andriamanitra enao tsy Andriamanitra enao tsy iza enao olombelona misy fahotana dikan'izay na za miteny io na enao miteny io samy tsy tonga lafatra amin'ity fiainana ty teniteneno ihany Lazao, tsy ni-desactiver-ko le commentaire ao, afaka miteny ze zavatra tsy tianao ten ze zavatra ratsy rehetra zay tianao lazaina ianao, tsisy olona sakanana am zavatra tiany tenenina, fa tsy maintsy miteny zay na tianao na tsy tianao na halanao na inona zavatra filazanao azy tsy mampaninona anah, fa izy zany hoa, ze zavatra filazanao azy no filazanao anao koa, ataonao alika zay de alika koa ianao. Ataonao fandroaka zay ao am commentaire de fandroaka koa ianao. Zany ihany ny amaliko azy. Za tsy andeha handany fotoana ka andeha hanoratra am commentaire zay zavatra mi publier chaque fois amin'olona ao. Ny zavtra noteneniko tamin'ny omaly fanentanana mba hoe mba hifankatia ny olona. Anareo miteny anay hoe zay devoly. Or que zay mba niteny taminareo hoe anareo devoly nefa anareo mihitsy no mitsakarakady aminay. Magaga. Tena magaga no tena marina. Ny olona ny olona tarihanareo an olona efa presque tafita daholo. Fa nareo ihany yoo mitsobotsopozipozy, manaratsy olona tsy mety vita gauche à droite, ny fiainan'olona hitanareo problème. Tsy ny fiainanareo ndraiky mahasoa anareo ny zavatra ataonareo fa andeha ankadala olona, andeha hiteniteny ratsy olona, zay foana ny zavatra vitanareo ao. Tsy misy. Sady comment efa tsy ela na Jesoa Kristy lazainareo fa contre anay aza mbola nisy olona koa contre anazy tamin'ny andro nisy azy. Mbola nifantsina tamin'ny hazofijaliana koa izy. Ary mbola olona nilaza hoe pour azy ireo koa ny olona ni contre azy koa. Tsy tany Sodoma sy Gomora ihany naringan'Andriamanitra, efa be dia be ny tany naringan'Andriamanitra tamin'ny andron'i Noa. Mbola tsy hainareo koa ve tamin'ny andron'i Jerosalema? Noravana koa ny Jerosalema. Sao dia mbola tsy fantatrareo zany? Io foana vadibadiky io sujet io Sodoma sy Gomora. Efa zavtra tany mille neuf cent kala mille tsy fantatro na fa fa zero kalalao any zany fa tsy andro amizao. Fiainana vaovao zao efa ho hiditra ny taona deux 2022. Efa dikan'izany efa ho avy ny 2020. Ny hahasambatra anao ny fiainanao no atao fa aza be critique, aza mandany fotoana, aza mandany lera manaratsy olona gauche à droite. Par partageo maximum koa ny vidéo-ko, ataovy koa le commentaire zay tianao tenenina ny vavam-porinao fa tsy ahoako. Efa ela be koa zaho any Zatia Maya zay efa nisotra ny rano hoe zany tsy ahoako zany. Efa tsy androany zany insilsilter nareo am Facebook ty ato. Tsy androany koa ny olona olona rehetra reo ankadikadalainareo ataonareo olo adala. Or que nareo mitsy ny olo adala. Ianareo no misy saina fa tsy zay. Fiainanay mandeha foana na tianao na tsy tianao. Mazava. Ataonao kendrindreniny zao kendrindreniny koa ianao ny tany misy anao any. Arakaraka an'izay zavatra lazainao ihany koa ny ankasitrahako anao. Olona teny omaly izay nolazaiko tsotra, mba mangataka hoa asio fifanajana le olona samy maha olombelona, au contraire ny zavatra lazainareo. Ah za misy fofona maimbo tay, za misy fofona lalitra mandeha manembanembana anah. Normal be raha misy lalitra, andro asara amin'izao fotoana izao lalitra misy na aiza na aiza. Na trano luxe ohatran'ny ahoza aza na ohatran'ny ahoana tsy maintsy misy lalitra satria efa fotoanany izao. Mba elao tia mitsaratsara olona io. Tsy tsy anjaranao mitsara. Andriamanitra niteneninao tsy tia anay zany mbola tsy ary nandeha nandrava anay taty. Mazava? Ary mbola eto Madagasikara izay mitsiko rivotra Madagasikara aty. Ary jereo koa ny vatanay. Mbola tsisy tapatapaka ny tananay zay miteneninao hoe olona olona tsy tian'Andriamanitra io. Jereo tsara koa ny tarehiko mbola tsisy zavatra tapatapaka ato. Mbola tsisy zavtra foaka koa mastaiko lazainao foaka io satria ianao namoaka azy tao. Ranon'ny vavamporinao donc no nandeha nitsenitra ny mastaiko tao nanao niteny an'izany. Raha misy olona adala amintsika ianao no tena adala. Satria izay ataonao adala mbola ianao ihany no mankadala anay koa. Iza no tena adala amin'izany? Tsy ianao? Ary za reraka isan'andro za manao teny tsotsotra manao teny milamilamina amin'ny olona rehetra mba manangotrangotra ny olona oh au contraire ny zavatra valinareo hoe zay devoly e oh zay fa fa i i satana ary ianao miteny moa iza anjely latsaka an-tany? Raha tsisy fahotana ianao tsy nanao ohatran'io koa ny fiainanao, tsy mandeha mitsaratsara olona, matoa anao mitsaratsara olona efa fiainanao zany, efa devoly koa anao zay. Miteny ratsy anay ianao anatin'ny facebook ato de efa devoly koa zay. Miteny zay zavatra tianao lazaina koa anao amin'ny facebook ato de devoly koa zay, manaratsy anay. Anareo partout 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 dans le monde nareo efa tsy androany. Anareo contre anay. Ze olona rehetra, hatramin'iny sary kely nataon'i Jatian nitolona ny lehilahy, raha mba fantatrao raha lehilahy io. Hitanao zany le fisainana zero balle, tsisy saina. Tsy fantatro mihitsy hoe inona ny anton'izany. Na mikapokapoka za na inona zay filazanao azy tsy aisako saina zany. Zay zavatra tianao tenenina teneno. Araka ny zavatra teneninao. Araka ny anoratanao ato amin'ny Facebook koa ny anoratako azy. Alika za dia alika koa anao. Lamboarazana za lamboarazana koa anao. Zay zavatra andraisanao azy ihany. Kindrindreniny za kindrindreniny koa anao koa. Efa reraka za isan'andro manao azaf manao miangavy amin'ny teny tsotra hoe mba tonga saina ny olona fa au contraire ny valiny. Toujours zay foana fautive. Toujours zay foana taranaka satana. Taranaka satana zay tsy nirehatra naty tany zay rehetra teto. Maninona zay mbola miaina amin'orinay ito. Lavakorinay ty. Mbola tsy zavtra simba ato. Enao miteny anay hoe zay olona adala io. Nga enao nampadala anay? Amin'ny andro fety be ohatran'izao 2020 tsy zavatra tsara ny zavatra andesinao fa zavatra andeha hanasasa olona foana, andeha hiteniteny ratsy olona foana. Or que nareo manao izay zavatra tianareo lazaina amin'ny facebook ato olona tsisy problème. Fa rehefa zay manao maneho ny hevinay ato de zay koa devoly dikan'izany. Ianao no devoly fa tsy zay. Ary aza apodipody aty amiko ny teninao toritenin'Andriamanitra anao, tsy toriteny tadiaviko. Raha toriteny izany tadiaviko nandeha tamin'ny baiboly tao za nijery. Misy baiboly ao antranonay ao, misy baiboly koa any amin'ny eglizy. Tsy andeha hitandreno aboa baiboly alatsaka amin'ny sofinao zay, amin'ny vavanao baiboly. Andriamanitra, Andriamanitra, Andriamanitra. Androany ianao no nahay Andriamanitra zany fa re isan-davanandro ianao Andriamanitra zany tsarainao. Na manitsaka ny eglizy aza tsy fantatrao. Enao miteny anah hoe olona adala za olona adala, enao no tena olona adala complètement. Raha olona adala sy manakendry enao nijanona manakendry anao. Safidy ny nay, matoa zay nanao an'izany efa misy antony. Fa raha fa tsy ankasitrahanao ny antony tsy fantatro mihitsy hoe hiatako ahoana ny handresy lahatra anao. Fa rehefa tsy ho voaresiko lahatra anao dia tano amin'ny hevitra izay tianao tanana azy. Fa tsisy asako saina amin'izany. Ah, tsy dia ho lava resaka satria mbola maro ny zavatra ataoko fa soraty koa le commentaire ataovy koa, ataovy fandroaka dia fandroaka koa anao ny avaliko azy, lamboarazana dia lamboarazana koa anao. Izay zavatra teneninao amin'ny soratra amin'ny commentaire ao amaliko anao. Na tianao na tsy tianao tsy maintsy miteny izay. Tsisy olona nisakanam-bava eto. Mazava? Na tezitra za na tsy tezitra za tsy maintsy miteny. Tsy ohatran'io manko nareo mandeha mankaratsiratsy olona amin'ny isan'andro ao io. Ampitopitao, ataovy partage maximum, de ho any koa ny taiko. Rehefa rano, rehefa hitanareo fa mijaveko mantsy taiko ato, de diro. Fandroaka.